Eksodosy, toko fahenina amby 20. Ary ny tabernakely dia ataonao ambainy folo amin'ny rongony fotsy madinika voahasina sy manga sy volomparasy ary mena. Kerobima asan'ny mpanenona mahay no hataonao sorany. Ny halavan'ny ambainy iray dia 28 hakiho, ary ny lambanan'ny ambainy iray dia efatra hakiho, hitovy hoatran'ny ambainy rehetra. Ambainy dimy no havitrana ho iray, ary ambainy dimy koa no havitrana ho iray. Ary manaova tady vavarana manga ho eo an-tsisin'ny ambainy iray, dia eo an-tsisin'ny anankiray efa voavitrana. Ary manaova toy izany koa amin'ny ambainy farany, dia eo an-tsisin'ny anankiray efa voavitrana koa. Tady vavarana 50 no ataonao eo amin'ny ambainy iray, ary tady vavarana 50 koa no ataonao eo amin'ny sisin'ny ambainy izay amin'ny anankiray efa voavitrana koa, ary hifandray ny tady vavarana. Ary manaova farango volamena 50, ka akambano amin'ny farango ny ambainy, ka dia ho voakambana ho iray ny tabernakely. Ary manaova ambainy koa amin'ny volon'osy ho lay handrakofana ny tabernakely, dia 11 ambainy no hanaovanao azy. Ny halavan'ny ambainy iray 30 hakiho, ary ny lambanan'ny ambainy iray dia efatra hakiho. Hitovy hoatran'ny ambainy 11. Ary avitrano ny ambainy dimy hikambana, ary ny ambainy enina kosa hikambana. Ary aforeto ny ambainy fahaenina amin'ny sakan'ilay anatrehana. Ary manaova tady vavarana 50 eo an-tsisin'ny ambainy iray izay farany amin'ny efa voavitrana, ary tady vavarana 50 koa ho eo an-tsisin'ny ambainy iray amin'ny anankiray koa efa voavitrana, ary manaova farango varahana 50, ka ampidiro ho eo amin'ny tady vavarana, ary akambano ny lay. Ka dia ho iray ihany izy. Ary izay mihoatra amin'ny ambain'ny lay, dia ny antsasaky ny ambainy izay mihoatra, dia avelao hiraviravy eo ivohon'ny tabernakely. Ary ny iray hakiho avy eo amin'ny lohany roa amin'ny lamba, izay mihoatra amin'ny halavan'ny ambain'ny lay, dia avelao hiraviravy eo amin'ny lafibeny roa amin'ny tabernakely handrakotra azy. Ary manaova koa rakotry ny lay amin'ny hoditr'ondrilahy efa nomenaina, ary manaova sarony hodi-takasy ho eo amboniny. Ary manaova zana-kazo akasia ho amin'ny tabernakely. Folo hakiho ny haavon'ny zana-kazo iray, ary iray hakiho sy sasany ny indraben'ny zana-kazo iray. Lahiny roa no ho amin'ny zana-kazo iray, ka asiana izay ikambanany. Izany no hanaovanao ny zana-kazo rehetra amin'ny tabernakely. Ary manaova ny zana-kazo ho amin'ny tabernakely, dia zana-kazo 20 ho eo amin'ny lafy atsimo. Ary manaova faladia volafotsy 40, dia faladia roa avy ho ambanin'ny isan-janakazo iray hiorenan'ny lahin-droa. Ary manaova zanakazo 20 eo amin'ny lafiny faharoa amin'ny tabernakely, dia ny lafiny avaratra. Ary manaova faladian'ny volafotsy 40, dia faladia roa avy ho ambanin'ny isan-janakazo iray. Ary ny lafiny andrefana amin'ny tabernakely izay ao ivohony, dia hanaovanao zana-kazo enina, ary zana-kazo roa no hataonao ho eo amin'ny zoron'ny tabernakely amin'ny lafiny ivoho. Ary hakambana ho iray izy, hatramin'ny ambany ka hatramin'ny ambony, ka asianao vava vola iray ihany. Ho toy izany avokoa izy roa. Eo amin'ny zorony roa no hisihy izany. Ary aoka hisy zana-kazo valo sy ny faladian'ny volafotsy, dia faladia 16, faladia roa avy ho ambanin'ny isan-janakazo iray. Ary manaova barany hazo akasia, dia dimy ho amin'ny zana-kazo amin'ny lafiny iray amin'ny tabernakely, sy barany dimy ho amin'ny zana-kazo amin'ny lafiny iray koa amin'ny tabernakely, ary barany dimy ho amin'ny zana-kazo amin'ny lafiny andrefana izay ao ivohony, ary ny barany afovoany izay afovoan'ny zana-kazo dia hatratra ny farany roa. Ary ny zana-kazo hopetahanao takela-bolamena, ary hataonao volamena koa ny vava-vola aminy, izay itoeran'ny barany, ary petao takela-bolamena koa ny barany. Ary manangàna ny tabernakely araka ny endriny, dia ilay naseho taminao tao an-tendrombohitra. Ary manaova efitra lamba manga sy volomparasy sy mena ary rongony fotsy madinika voahasina. Kerobima asan'ny mpanenona mahay no hataonao sorany. Ary ahantony amin'ny andry hazo akasia efatra izay voapetaka takela-bolamena izy. Ho volamena koa ny fiantonany, ary eo amin'ny faladia volafotsy efatra no hiorenany. Ary ny efitra lamba dia ataovy eo ambanin'ny farango, ary ampidiro ao anatin'ny efitra lamba ny fiaran'ny vavolombelona. Ary ny efitra lamba no hampisaraka ny fitoerana masina sy ny fitoerana masina indrindra ho anareo. Ary ny rakotra fanaovam-panavotana dia ataovy eo ambonin'ny fiara vavolombelona eo amin'ny fitoerana masina indrindra. Ary apetraho eo ivelan'ny efitra ny latabatra, ary ny fanaovan-jiro tandrifin'ny latabatra amin'ny lafiny atsimo amin'ny tabernakely, ary ny latabatra ataovy eo amin'ny lafiny avaratra. Ary manaova varavarana lamba ho eo amin'ny lay, dia amin'ny manga sy volomparasy sy mena ary rongony fotsy madinika voahasina, asan'ny mahay tenona samy hafa soratra. Ary manaova andry hazo akasia dimy ho an'ny varavarana lamba, ka apetao takela-bolamena, ary ho volamena koa ny fiantonany, ary mandrendreha faladia varahina dimy hiorenany.